tonga eto amin'ny fotoana ny famezana indrentsika rivijery ajaina amin'ity takariva ity fotoana izay anarano andray ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv tolorana ny araby no izay mbola tafiaraka aminay ary manasanao ampitiavana anaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovaotsika zao entina amin'ity takariva ity eo amin'ny tontolo politika sy ny tontolon'ny fanomanana ny fifidianana indrindra dia efa nikadina teto Madagasikara ireo délégation vahiny anao ny audit na ny fitiliana ny lisy-pifidianana amin'ity volana oktobra ity ny sénateur Pierrot Razonavelo dia manohana sy makasitraka ny fanaovana an'izany audit izany. Manohana ny sy ny fitiliana ny lisy-pifidianana ny sénateur Razonavelo Pierrot filompanorona ny NDM ary kandidata amin'ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny 2024 mambarany fa zava-dehibe ny fahatongavan'ny iraka ny vondrona firenena amin'ny teny frantsay OIF izay mamita iraka ho an'ny fitiliana ny lisy-pifidianana. Tena anisany hoe tsara fahatongavana mihitsy izao iraka ataon'ny OIF mba anao nadiady ny fombafomba zay tena hoe anatanterantsika an'izany fifidianana zany zany amin'ny 2018 rehefa miresaka hoe audit moa dia efa mazava tsara zany fa tsy maintsy jerena hoe ny asan'ny CENI ve dia tena fanaraka tsara amin'ny tsy fantatro na resaka cahier de charge zany na ny lalàna rehetra zay mifehy ny fifidianana indrindra fa eo amin'ny fandrafetana ny liste électorale fiable ve sa tsy fiable ny liste électorale zay angamba ny isan'ny voalohany aloha tsy maintsy hojerena zareo amin'izany resaka audit zany la tsy mora fantatra aza hoe inona marina moa ny tena terme de référence andrareo anao an'izany audit zany tsy maintsy jerena zany hoe tena voarakotra ao anatin'izany liste zany daholo ve ny faritra rehetra zay misy eto Madagasikara. Mikasika ny fanitsinana lam-panorenana dia nilaza ny sénateur Pierrot Razonavelo fanapandany tsy ary anisan'ny 520 isanjato ny malagasy nitsipaka ny fandaninana lam-panorenana tamin'ny 2024 ny NDM nambara sy fabetsaka ny lesoko amin'ny lam-panorenana anisan'izany ny momba ny rafitry ny fokotandy eo ihany koa ny andiny fa 470 hatramin'ny fa 770 izay mampifanipaka. Tsy misy angamba na iray aza na mitovy hevitra amin'ny fitondram-panjakana na tsy mitovy hevitra amin'ny fitondram-panjakana ka tsy miaiky fa hoe tena ilaina ny fanamboarana ny constitution zay zany angamba pour tout le monde tena hoe acquis zay ny zavatra anankiray fotsiny mazava anatin'ny constitution dia hoe ny président de république ihany zany no afaka mijuger hoe situation impérieuse ity misy antsika ity ka irosona any amin'ny fanitsinan'le izy. Ivory ara-potoana manomboka ny talata 17 oktobra ho avy zao ny parlement andrasana raha anisany tafiditra lahadinika ny momba ny fanovana lalam-panorenana izay mila ny faneken'ny maro anisy ny antenimieram-pirenena sy ny antenimiran-dolona ny fanatonsana azy.